Yeah, rehefa mandroso anaty fotoana rainy tsy miverina, tsy ampiova ny lasa ny fisian'ny nenina, ka rohy aloha ny androany fa ny ampitso afenina. Yeah. Ny androany tsy ampitsonao, fa ny ampitso miankina amin'izay apitsokao. Lasa nekena fa tsy ho voafafa, fa simba ny fonao ray tahiry lasa. Dingana vaovao androany, tsangana nametraketraka ny tany. Fiainana misy ny tsiky sy tomany, fa tadidio fa ny omaly aloha tsy androany. Raha omaly iny tomany, zavatra hafa mitranga androany. Carpe diem fa ny ampitso iny mbola maro ny manontany. Miaina an'akamamy ka inona ny hadalany, inona ny fahotany, ny tebiteby eto ambony tany, iny toa tsy mety lany. Ny fahasambarana iny tsy tonga ho azy fa tsy maintsy ambolena, anaty safitsa maka ho azy fa tsy natao ankaterena. Nahoana misy ny nenina dia inona ny nafenina, ianao azy eny ihany ny marina nanodinao be marenina. Lasa ino any lasa, tsisy niniana afaka miova, zay rehetra kinasa ho any tsara no mipetraka ho lova. Dia zay fotoana lany androany mandrakizay tsy miverina, k'aza miaimaipoana mody volamena tonga harafesina. Yeah, aza mitsozony tena laila. Yeah, aza mifatoky ohatry ny tanala. Ela, aza miantehatra am'izay vitana. Ela, omaly mafy nefa vitanao ihany. Mandeha mahitsy ny filamatra, de arosy mampavesatra entana. Mbola ny lava na dia lavitra ny lalana, de ho tafita zay tsy rendrika, rehefa mandroso de tsy merika. Melanao fa tsy manadio any ny fiainana, mitsy namaly sainanao ndazy saina sy ny fona mitsy nalamy fahombiazanao mbola mahery noho ny basy. Tadidio fa malany wakaty androany tsotra ezaka nataonao androany valipapena ny ampitso, nefa ny ampitso paraigno ka tsy anao zay iseho fa sainy. Ny androany tsy ampitsonao, fa ny ampitso miankina amizay apitsokao. Lasa nekena fa tsy ho voafafa, fa simba ny fonao ray tahiry lasa. Dingana vaovao androany, tsangana nametraketraka ny tany. Fiainana misy ny tsiky sy tomany, fa tadidio fa ny omaly aloha tsy androany. Feno fitiavana ny andronao sisa anaty fahombiazana miara-mifaly, fa ny tanjona paradisa raha tsy hodinao le mijaly. De tsy hopekama mihitsy tsika ry metisy mpamosavy, fa ny loharano iny tsy ritra raha mangetaheta za miangavy. Fa ny fitiavana ihany hono no mety mivadika fankahalana, mafiso ny ezaka fa za miandrandra lava fagagana. Fa ny aizina sy hazavana mifanipaka tsy mety mifangaro zany, sao lasa sira fa za mierikerika any. Avalony ze tany de iaino milay ny androany, tsy teny koa hoe mpanjino avy fa ze tianao ihany io. Mbola manja noho ny harena be ny fana madio, ataonao inona ny fiainan'ny hafa fa nenao ny dinio. Ny androany tsy ampitsonao, fa ny ampitso miankina amizay afitsokao. Lasa nekena fa tsy ho voafafa, fa simba ny fonao raha hitahiry lasa. Androany tsy ampitsonao, fa ny ampitso miankina amizay afitsokao.